Mbola faly tafaraka aminareo indray tompokolahy sy tompokovavy amin'ity fandaharana fahatelo amin'ny amorom-patana ity. Anterina ny fiarahabana izay efa nataon'ny namako rehetra ny amin'ny nahatrarana ny taona 2024. Maniry ny fiadanana ao anatinareo ary fanambinana ao amin'ny tsirairay avy avy amin'Andriamanitra. Ny lohahevitr'isika androany dia hoe inona no zavatra tsy zakan'ny lehilahy amin'ny vehivavy ka mety mahatonga korontana sy disadisa ary mety hiafara amin'ny fisarahana mihitsy. Lehilahy no vahintsika eto, mazava loatra, efatra mirahalahy, zokiny izay efa ao anaty tokantrano, zokibe angamba. Dia zoky mbola tanora ao anaty tokantrano ihany koa, ary izy mirahalahy, mpianatra ny anankiray, ny anankiray efa tsy mianatra fa efa manana fofombady ihany koa. Manahoana ny fijeriny any an-tokantrano na fijerin'ny tsirairay avy an'izany? Ny fandaharana teo aloha izay nilazako hoe amorom-patana, misy fatana ao, misy afo. Dia hoy aho hoe arak'ilay zaka no mety mampirehitra haingana an'ilay afo, mampandaitra haingana an'ilay pitik'afo. Dia inona ary? Ny zavatra maivana rehetra mora may. Taratasy, ravinkazo maina, ny zozoro, sy izay fantatsika rehetra. Anjavita miredareda hoy ny mpihira anankiray. Manahoana ny fiantraika sy ny hamafin'izany hoe lehilahy izany miatrika ny fiainan-tokantrano ary misy tsy zakany ihany kay zareo ireo raha noeritreretina fa izy no mahery kokoa, na ny teny soratra masina moa dia milaza an'izany hoe ary ianareo lehilahy manaova ny vadinareo ho tahaka ny fanaka malemilemy kokoa, izany hoe mafy izany ny lehilahy miohatra amintsika vehivavy. Hay misy tsy zakany izy rehefa any amin'ny fiainan-tokantrano na eo amin'ny fiainam-pitiavana. Andeha hodinihantsika sy arahantsika eto ary izany lohahevitra hafa ihany koa amin'ity taona vaovao ity. Irintsika ny hiaraka mandritra ny taona anaty fifankatiavana sy fifanakalozana ao anatin'izany resaka fitiavana izany. Ndao ary. Fanontaniana saika fanontaniana ve moa fa araka ny lohahevitra teo izay rentsika hoe inona ny zavatra tsy zakan'ny lehilahy mahatonga tsy zakan'ny lehilahy amin'ny vehivavy Tsy, mety hoe tsy zakan'ny lehilahy amin'ny fiainan-tokantrano, fa tsy zakan'ny lehilahy amin'ny vehivavy, ka mety mahatonga korontana na disadisa ary mety miafara amin'ny fisaraham-panambadiana. Voalohany indrindra tompoko miarahaba anareo ato amin'ny Malagasy TV izahay dia miarahaba tratry ny taona koa ny olona rehetra. Zay araky ny teninao no hoe tsy zakan'ny lehilahy amin'ny vehivavy. Za anisan'ny efa nitondra an'izany atao hoe tokantrano. Ary tena mahatsapa mihitsy hoe misy tokoa ny tsy zakan'ny lehilahy ataon'ny vehivavy. Ohatra ameko fotsiny dia hoe ny vehivavy ravaky ny tokantrano aloha, zay aloha. Ary ny matoa ny vehivavy manambady dia mila izay inona moa izany e, mila fanajana, mila manaja ny vadiny, zay aloha izy, mila manaja ny vadiny. Matoa le lehilahy tsy mahazaka ny vadiny, ohatra zany, ohatra hoe za, ohatra hoe tsy mahazaka ny vady ny lehilahy dia misy antony io, ohatra hoe fotsy varavarana, ataoko an'izay ohatra, fotsy varavarana, manaraka izany ny lehilahy anie mirangorangoana e, ohatran'ny zazakely ihany, raha ny vehivavy tonga, raha ny vadiko ao an-trano savoritaka, Raha ny vehivavy ao an-trano tsy tsy tonga amin'ilay hoe nitiavany azy tamin'ny voalohany dia ohatran'ny hafahafa ihany. Raha ohatranay izao hoe izay efa nandia tokantrano, hoe raha ohatra hoe izay izao mahita hoe vady, za ohatra hoe ilay vadiko tamin'ny mariazy nahitako azy tamin'ny voalohany hoe ha tsara, Nony taty aoriana amin'izay rehefa niteraka izy lasa ohatran'ny hoe misavorovoro hoe ohatran'izany an, dia araka ny teniko eo fotsy varavarana, aa angamba sadaikatra angamba zay hoe. Mahasorena e, mahasorena ihany. Amin'ny tenako izany an, amin'ny tenako hoe mahasorena ihany hoe mahita vehivavy hoe manomboka maraina izy tsy eo, tonga izy ny hariva, mahasorena ihany izany. Tonga tonga koa ianao avy any ohatra hoe ohatra hoe mpiasa, niasa dia tonga avy any hoe tonga amin'ny tokantrano ianao, mijery an'ilay vehivavy ianao misavoritaka. Ohatran'ny sorena any an, sorena any an. Ka zay tompoko hoe, zay no hoe, zay angamba hitako hoe mahasorena kely amin'ny vehivavy, mahasorena kely amin'ny lehilahy, amiko an, amin'ny lehilahy hoe izy rehefa hita tamin'ny voalohany, hitanao ilay vehivavy tamin'ny voalohany hoe izao ny paoziny dia tokony ho izay ihany aloha fa tsy hoe rehefa tonga amin'ny tokantrano ianao Dia ataoko hoe telo, dimy taona, folo taona dia manomboka fa miova amin'izay ilay toe, ilay fomba fiainanao dia ah, sorena any ianao ka. Sorena, sorena any. Ie. Mety hoe fahasorenana ve ilay izy? Ahoana ary ny mety ho endriky ny hoe tsy fifanajana e? Vitarintsika sady arakaraky ny resaka ihany ny ny fandaharana. Ahoana ary ny hoe tsy fifanajana? Izay ny anankiray. Ahoana ny fomba ieritreretan'ny lehilahy fa tsy manaja ilay vehivavy? Ahoana no mety, tsy mba misy ve hoe manana ny hetsi-pony, mety mahataitra azy na mety mampiteniteny mahery angamba ilay hoe tsy manaja, na hoe tsy fikarakarana, mety teo amin'ny fiainan'ny olona taloha. Ny hoe fotsy varavarana, mandeha miasa ve izy sa mety manao adidy any ivelany ve izy? ao anatin'ilay hoe fotsy varavarana. Ny misavoritaka, indraindray rehefa betsaka ny raharaha atao, tsy vita ny tokony hatao satria tokony raha efa nifampiresahana tamin'ny vao hanorina tokantrano hoe apetraho ahoana izany foana à l'ordre ny fiainanao, inona no mety ho fiainanao ny maraina, mifoha maraina ianao dia inona ny ataonao, bango volo, miomana sy ny sisa, manao raharaha ianao avy eo, rehefa avy eo tratrako milamina ianao rehefa avy any am-piasana a! Raha toa ka tsy mivoaka ny trano izy fa mikarakara tokantrano. Fa raha raha mivoaka any ivelany kosa izy manao ahoana? Izy anie tsy hoe ahoana izany filazako azy e? Tsy voatery hoe ahoana ny filazako azy? Tsy tsy voatery hoe hoe ao an-trano anao, tsy voatery ao an-trano anao an, dia rehefa ao an-trano anao zany dia hoe Misavoritaka. Misavovoa, tsy voatery ho izay mihitsy fa ny lehilahy ange izao e, Araka ny teny hoe vehivavy voninkazo hum? Voninkazo vehivavy anie. Lehilahy mahita ny ve- mahita an'ilay vehivavy ao an-tokantrano, ohatra hoe sorena avy any izy, mahita ny vadiny izy, tsara, hoe tsy hoe tsara amin'izany fa hoe milamina e, milamina, afaka ho azy ny fahasorenana ange, afaka ho azy iny. Raha amiko izany an, afaka ho azy iny. Fa Misy le fotoana hoe le hoe vehivavy tsy manome tsiny ny vehivavy moa fa izay e, misy fotoana fahazaran'ny vehivavy hoe rehefa ato an-tokantrano koa an dia tsy maninona na ohatran'izao ny paoziko. Minia tsy mikarakara tena rehefa ao an-tokantrano. Tsy maninona, tsy problème amiko. Kanefa ny lehilahy misy zany, misy fotoana tsy azakana an'izany. Mahasorena tsy hoe tsy mahasorena satria nahitana azy tamin'ny voalohany dia ah tena nony taty ato any fa eo akaikinao ve izy vao ohatran'izay tompoko. Eny tompoko, Misaotra tompoko. Ya, mankasitraka amin'ny fanehoan-kevitra Andriamatoa Benja dia mamerina fankasitrahana ny Malagasy TV satria Isan'ny mampahantra ny firenena malagasy ny tsy filaminan'ny tokantrano amin'izao fotoana izao. Ny tena moa ankoatra ny maha mpampianatra, mpikaroka izay miserasera miaraka amin'ny tanora be dia be, misehatra ihany koa eo anatrehan'ny fikabariana izay mankalaza ny faharoapolo taonan'ny kabariana amin'izao fotoana izao. Be dia be izany ny zavatra hita. Hiverenako izay zavatra niresahany teo izay satria ny petra-kevitra izany dia hoe ny lehilahy mitia amin'ny maso fa ny vehivavy. mitia amin'ny sofina. Izany hoe ny lehilahy izany dia ny zavatra hitan'ny maso no manaitra azy. Ka rehefa tsy hain'ny vehivavy izany no mikolokolo an'izay, ny any ivelany mahay manaitaitra ny lehilahy amin'ny alalan'ny maso an, ny lehilahy mety ho lasa any izy satria tsy mahataitra azy intsony ilay ao an-tanàna, izy mety tsy hiteny fa amin'ny alalan'ny fihetsika avy hatrany no anehoany ny zavatra tokony ho ataony. Fa eto aho izany dia somary hiverina kely amin'ny fahendren'ny razana izany satria ny Ntaolo Malagasy anie taloha izay moa ny hoe amorom-patana. Ny zazakely rehetra rehetra dia nampivorian'i dadabe teo daholo dia teo no nampitana ny fanabeazana fa amin'izao tsika miteny izao mivoaka maneno akoho mody maneno amboa tsisy fanabeazana intsony. Io zavatra iainantsika amin'izao io izany dia takaitra efa 50 taona lasa. Izany hoe fa fanabeazana efa tany aloha tany izany no tsy nipetraka tsara dia lasa ataon'ny olona ahoana moa ko rehefa ny ray aman-dreny no misara-bady dia misara-bady ho azy ny zanany satria izay le fanabeazana hitany tao fa Io anefa tsy helo, ny heloky ny ray tsy heloky ny zanaka. Izany hoe tsika izany ny ray aman-dreny izany tokony mamehy ohatra tsara ny zanaka izany amin'izao fotoana izao. Amin'ny alalan'ity fandaharana ity izany tsika hiezaky ny hifampiresaka fa ny zavatra hita eny amin'ny fiarahamonina, tsy hoe akory ny zavatra tantaraiko eto dia izay ny ahy fa ny zavatra misy iainako, misy zavatra hitako. Dia Andrianampoinimarina izany efa nametraka hoe ireto ny didy fiton'ny tampihavanana. Io didy fito napetrany io izany dia mety amin'ny sehatra rehetra rehetra, na fanambadiana io, na fiarahamonina io. Voalaza tao anatiny tao izao ny resahan'i ramose tato hoe mifanaja. Rehefa tsy mifanaja dia tsy misy ny fihavanana, rehefa tsy mifanaja ny mpivady dia rava ho azy ny tokantrano. Mifanome voninahitra, mahay mankasitraka. Izany rehetra rehetra izany dia ao anatin'ny didy fiton'ny fihavanana ary tsy misorona. Dia ny fahitako azy izany an, Raha io le didy fiton'ny fihavanana io no hajain'ny mpifankatia rehetra rehetra, izay tokony hapetraka ao anatin'ny kabary vodiondry na ho an'ny lahy na ho an'ny vavy, dia tokony milamina ny tokantrano malagasy fa ahoana moa fa izao ny zavatra iainantsika amin'izao fotoana izao. Ny zavatra tiako horesahana izany dia ny hoe ao anatin'izay mifototra anatin'izay didy fiton'ny fihavanana izay hoe le fifanajana efa voaresaka teo, ny tsy misorona. Rehefa misy zavatra tsy mety izany eo anivon'ny tokantrano, Ny olan'ny vehivavy matetika, izy tsy miteny a! Fa tazominy ao am-pony ao iny. Tazominy ao am-pony ao iny. Miandry kendry tohina. Miandry kendry tohina izy. Fa raha vao tratrany manao ny tsy mety indray mandeha ianao fa eo amin'izay izy mitantara an'ilay olana 101. Tamin'ny ianao tamin'izao, tamin'ny ianao tamin'izao, tamin'ny ianao tamin'izao. Iny zavatra iny izany miteraka olana be a! Ary misy ny lehilahy tsy mahazaka an'izay. Sahala amin'ny tenako izao aho, izaho tsy mahazaka anaovana resaka mandroso sy miverina. Ka ny lehilahy rehefa diso an, ary ny lehilahy rehefa itenenana dia dia tsy misy lehilahy manaiky mora diso izany. Manao impolo ny lehilahy vao manaiky Ka diso zay le indray hoe ny mandeha. lehilahy tsy mba diso. Ay. Ny lehilahy zany na efa tratranao ambodiomby zao ry vehivavy dia tadidio tsara fa tsisy lehilahy miaiky ny marina aminareo zany. Dia maninona ary nareo no tsy ma Dia tsy ma tsy eo amizay mahazaka. le fa iverenako kely zany le zavatra niresahako teo hoe ny vehivavy zany a efa samy manana ny toetra raiki-tapisaka aminy io. Satria ny vehivavy raha mampijoro vehivavy anankidimy eto tsika tsy voatery hitovy ny toetran'ireo. Fa ireo an ny ray aman-dreny an tsy nitera-panahy fa nitera-batana. Izany hoe ny fanabeazana nomen'ny ray aman-dreniny azy mety tsy tafita tany aminy fa mety ilay resadresaka amin'izay izany ny zava hitantsika ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao fa be dia be koa ny vehivavy manao an'ilay hoe ny tokantrano tsy ahahaka. Ny Hitantsika Malagasy moa mihitsy. ao amin'ny Facebook ao iza moa no tsy mahalala an'izany hoe Na dia olana sira kely ao tokantrano ary dia lasa manao publication ary amin'ny tiako ny ankohonako ary ahoana ry reto ny hevitrareo nefa misy ny lehilahy tena tsy tia an'izay ary io lasa lasa olana eo anivon'ny tokantrano satria ny antony ny samy manana ny olany daholo ny mpivady rehetra rehetra fa ny zavatra tena tsikaritro izany ny fotsy varavarana moa iny izany iza moa ny lehilahy mahazaka an'izany fa eo kosa ny adidy sy andraikitra amin'ny maha vehivavy azy izany rehefa tena hita hoe miasa fa Ny zavatra tena hitako zany le resaka tokantrano tsy ahaka io, io zany an tafiditra ao anatin'ilay hoe tsy fifanajana, Tsara ve ny tsy tokantrano tsy ahaka zany sa fanomezam-boninahitra. ratsy? Ratsy? Ny tokantrano tsy ahaka, tsy adala zany ireo Ntaolo ireo matoa nieritreritra an'izany. Raha ohatra zany zao ka misy zavatra nifamaliana kely tao an-tanàna tao, Dia tsy anjaran'ny vehivavy izany ny tonga dia hoe raha mba miarakaraka kely amin'ny namanao izany ilay lehilahy ohatra hoe mba misy fiarahana kely, ny anareo ange io izao foana, tonga dia manebaka eo amaso, amin'izay fotoana izay lasa sy miditra ilay tsy fifanomezam-boninahitra. Fa ny tokony hatao izany aza adino fa teo ambony latabatra no nampilamina ny guerre mondiale fa tsy tany an-tsaha, izany hoe tokony misy vitamine izany io io fanambadiana io an, dia ny mahakasika an'izay zavatra izay izany ny voka-pikarohana siantifika. Ny voka-pikarohana siantifika izany dia nametraka zavatra maromaro izy hoe na mpifankatia rehetra na mpianadahy na mpivady dia misy zavatra maromaro tokony Guerre mondiale kosa aloha tsy io guerre familiale na oviana Aa fa iny oviana moa a. ny anah ohatra ara-pitenenana. Fa ny mpivady izany tokony misy vitamine hohanina. Io moa sangisanginay hoe misy vitamine A, amour, fitiavana. Raha vao tsisy fitiavana aloha dia efa aleo tonga dia ajanona fa raha vao be kajikajy hoe hanambady an'i anona fa zao dia efa iny dia efa tsy milamina. Ny vitamine B moa ny bisous, za tena mba sahy miteny aminareo fa za mahalala mpivady tsy mifanoroka mihitsy. Ary mety io moa ny fito taona ihany ny fanambadiana fa ny ankoatra izay fa fihavanana ny sisa. Tsy fantatro ny fahamarinan'izay. Ny vitamine C le karazana câlin câlin madinidinika ireny fa ny tena olana amin'izao dia le vitamine D. Tsy le eritreretinareo any an-tokantrano akory ny vitamine D fa io le dinidinika ifampiresahana. Misy ny vehivavy tsy dia mahay miresaka amin'ny vadiny fa any anatina tambajotra serasera no maneho hevitra dia eo amin'izay lasa teraka ilay olana hoe ary ianao toa tsy miresaka amiko mihitsy fa rehefa ary amin'ny anona ary ianao dia tonga dia maneho hevitra be dia lasa endrika ohatran'izay izany ny fisehon'ilay hoe tokantrano tsy ahaka izay izany anisan'ny tena fototra be dia be tsy mampilamina an'izao fotoana izao. Raha ohatra indray ka misy ny dinidinika eo anatrehan'ny fanambadiana, ny zavatra hitako sy ny zavatra tsapako eny amin'ny fiarahamonina eny, Sahirana daholo ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny moa, iza moa no tsy mahalala hoe henjana ny fiainana fa ny eo amin'ny adidy, eo amin'ny fomba fanehoana ny fanefana ny adidy eo amin'ny ray aman-dreny roa tonta, anisan'ny be dia be ny Ho resahantsika izay rehefa avy eo ny havan'ny lahy sy ny misaraka havan'ny amin'izay vavy. satria ny vehivavy aza adino Fa ny vehivavy manam-pitiavana kokoa ny reniny foana noho ny rafozam-baviny satria misy ilay atao hoe ny rafozan-tsarotiny sy vinanto tsy vanona, iza moa no tsy mahalala an'izany hoe ny vinanto vavy sy ny rafozam-bavy tsy maintsy ato amin'ilay mamany foana izy no mamy, raha roa alina no omeny ato dia iray alina no ataony atsy, iny nefa rehefa fantatr'ilay lehilahy miteraka olana be izany hoe tsy mety izany ny manao ny havan'ny lahy sy ny havan'ny vavy. Ireny rehetra rehetra ireny izany ny fahitako azy an, za tsy manome tsiny ny vehivavy fa Izany no mahatonga ilay fitenenana hoe ny vodiondry, ny kabary am-panambadiana no fototra mampilamina ny fanambadiana. Satria ireny rehetra rehetra ireny anie ifampiresahana ao e, fa tsy hoe formalité. Manana ny azy ny any amin'ny araka ny lalàna, manana ny azy ny any amin'ny fiangonana. Fa ny fototry ny fanorenana ny fanambadiana malagasy izany dia efa misy hoe ireto lohahevitra ireto tsy maintsy ifampiresahana. Dia na ny fomba ifampitondrana ao anivon'ny tokantrano, Na ny mahakasika ny adidy, na ny fomba hitondrana ny vehivavy eo anivon'ny tokantrano dia ireny tsy maintsy ifampiresahana daholo. Misy ilay vehivavy manao izay ahazahoana an'ilay lehilahy fotsiny izy, dia manao metimety sy ny tariny, fa rehefa mivady amin'izay izy ireo dia efa tsy mahakarakara vatana intsony, dia efa tsy tsy manao an'izay tokony fanaony intsony, satria mieritreritra hoe efa nosoratako ity, efa tsy atahorako hitsoaka intsony, efa notazomiko tamin'ilay sonia natao amin'ny commune, fa ny zavatra mitranga izany dia matetika manodidina. Didina an'ireo zavatra ireo zany no tena olana goavana. Olana goavana zany de le tokantrano tsy hahaka zany, tsy hoe manala baraka le tokantrano foana fa indraindray zany le tsy fahaizana manome voninahitra an'le vadiny. Misy ny vehivavy de tsy mahalala fa tsy manaratsy ny vadiny eo imason'ny namany. Zay zany zao efa tsy fanomezam-boninahitra efa manahaka tokantrano. Misy ny vehivavy mibedy lava. Misy ny vehivavy manao apoho lava dia averiny io, misy ny vehivavy le manao resaka averimberina, ho anah manokana zao tena tsy tiako anie zavatra efa niresahana tany amin'ny folo taona lasa fa nen'ny vehivavy a iverenany foana iny zany rehefa misy Hay manko olana kely vehivavy aiza? mitranga zany de hoe mety ho marina ihany angamba le fitenenana hoe ny vazaha mody miady fa ny gasy mody mihavana fa ny fihavanana rehefa rava indray mandeha tsy mitohy intsony dia mba hitandroana an'izay fihavanana izay dia mila hajaina zany le didy fito mitap- io zany tena mila apetraka amin'ny tokantrano malagasy mihitsy hoe Reto le izy a, de samia manaja. Misy ny vehivavy a, efa hitany fa tsy mety zao le ataon'le vadiny, de tsy miteny izy, fa endrasany hanao an'iny miandry kendritohana de avy eo izy zay vao mandrarakopana zany zavatra zany zao tena tsy tian'ny lehilahy. Fa izy ity moa ifandibiasana ny fandraisam-pitenenana, mbola be dia be ny zavatra ho resahana fa Aleo angamba no mba hiteny ny namantsika ato satria mety manan-kevitra ihany koa izy. Mety mbola tsy manambady nareo dia mifona fa tsy hoe tsy manao tsinontsinona akory an, fa misy zavatra tiako hosidihana kely ao anatin'ilay hoe efa ao an-tokantrano ilay vehivavy, tao an-tokantrano isika, ao an-tokantrano isika, tsy mahakarakara tena ilay vehivavy, manao inona moa ilay lazaintsika teo? Heloka am-po ilay vehivavy, miandry kendry tohina ilay vehivavy, tia miresaka amin'ny facebook ilay vehivavy fa tsy miresaka amin'ilay lehilahy, fa ilay lehilahy ve tsy mahatsapa hoe Mety avy aminy koa no mahatonga an'izany rehetra rehetra izany. Matetika ianareo lehilahy tsy tia miresaka fa mangina ianareo, nefa arakaraky ny hanginanareo no mahatonga ny vehivavy hiteny foana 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 foana. Dia araka ilay noteneniko teto tamin'ny fandaharana teo aloha hoe rehefa. Avy mitabataba adiny roa ilay vehivavy, nananananana, mimenomenona izay izy vao miteny hoe hangina aho fa tsy. Izany hoe efa nivoaka daholo ilay tao anatiny. Tsy mino aho hoe be dia be ny vehivavy manao miandry kendry tohina, fa ny vehivavy aza no tena tsy mahafehy hetsi-po ny fahatezerana anatina fifankatiavana, anatina tokantrano. Mahakasika ny hoe Tokantrano tsy ahahaka. Ny fitenintsika malagasy mihitsy ny tokantrano tsy ahahaka. Nefa tsika malagasy ihany koa dia manana fiteny hoe alahelo tsy ambara havana zakan'ny tompony ihany. Raha misy zavatra maharary ny vehivavy an, dia io fiainan-tokantrano io izay tsisy mpiraharaha. Ny vehivavy tsy misaraka izany raha tsy efa tena any amin'ny tena efa hoe izay. Fa ny lehilahy, zao misy facebook mahafinaritra kely ihany aparitaky ny ankizy ihany hoe niaraka impolo izy zao sy tratranao dia tsy niteny izy ohatran'ny ohatran'ny fandaharantsika farany teo. Dia tsy tsy mampaninona anao tratranao tratranao tsy mampaninona anao. Fa nony ianao mba tratrany indray mandeha dia sa hoe indraindray izy manavy dia indraindray ampiriatiny ianao, indraindray izy milaza noana nefa tsy mihinana sakafo, indraindray miakatra mihitsy ny température an'ilay lehilahy. Raha mba mahatratra an'ilay vehivavy manao indray mandeha. Za tsy miteny antsika vehivavy any an-tokantrano any hoe miadaladala an, tsy manao izany tsika. Fa fotsiny hoe resaka ifanaovana eto ity. Ka raha ohatra hoe ilay vehivavy foana diso ao anatin'izany, mety ho reraka be izy mitaraina amin'ny vadiny satria mety vady tsy mihaino, mety vady mitrerona, mety vady masiaka. Fomba lehilahy kosa aloha rehefa tratra, tonga izy dia mitabataba, manao défense offensive be mihitsy. Fa tsy mba hoe tsisy mihitsy lehilahy angamba mbola tsy naheno aho aloha hoe fona neny ah, fona fa tena tsy hanao fa tena adala tokoa tamin'ny fa voalohany iny. Mety misy iray roa telo any izay tsy hitako fa ny hitako rehetra hatramin'izay aloha dia izany. Ary ny ankamaroany dia ny lehilahy no tena tsy mahari-pery ao anatin'ny fiainan-tokantrano ao. Ny eo amin'ny havan'ny lahy sy ny havan'ny vavy. Marina tokoa. Tena isan'ny zavatra mahavoa Eo amin'ny fiainana satria ny lehilahy ange tia reny fatratra e! Vehivavy tsy manadino reniny fa lehilahy no tena tia ny reniny ary raha lehilahy nahazo fanabeazana sy fitaizana tsara tao anatin'ny tokantranony tamin'ny rainy. Raha zanaka vavy no tsy tia ny rainy an, dia le rainy dia le ilay reniny izay an tsy mitaiza tsara ny zanany vavy. Raha zanaka lahy no tsy tian'ny reniny an, dia ilay rainy izany an, tsy nitaiza tsara an'ilay zanany lahy. Izay no mahatonga ny hoe lahy sy ny vavy no mivady, mba hifameno ireo fifanabeazana sy fifanolorana ireo. Ka ny ny havan'ny lahy sy ny havan'ny vavy mandratra. Fa androany izao ny lehilahy no miteny hoe tsy zakan'ny lehilahy ny fanaovany ny havan'ny lahy sy havan'ny vavy. Fa misy lehilahy tena manao havan'ny lahy. Tena manao havan'ny lahy izy fa mazaka ihany ilay vehivavy. Ary matetika aza ny havan'ilay lehilahy no tena akaiky an'ilay vehivavy. Raha manana ho lazaina ianareo lahy izay mbola tsy manambady. Andraso anie hiverenako kely le ny fiarahamonina malagasy a, de raha ohatra ka ny antontan'isa zany no jerentsika de manatombo avo telo heny ny vehivavy mihoatra ny lehilahy. Raha eo amin'ny fiarahamonina malagasy zany a, raha ohatra ndeha ataontsika hoe manambady daholo tsy maintsy misy vehivavy tsy manambady mihoatra foana zany ao. Izany hoe ny olona mifanerasera amin'ny lehilahy betsaka indrindra eny an-dalana dia ny vehivavy. Ny vehivavy zany tokony hieritreritra hoe rehefa ao an-tanàna ihany io ny azy fa rehefa any ivelany io tsy azy. Fa amin'izao tsika miteny izao misy ny vehivavy a manaraka hatrany am-piasana. Dia iny izany efa endrika isehoan'ilay hoe ny Mety endrika tokantrano ivelany izay, tsy ahaka. endrika ivelany ny hoe, izay moa fomba fanana- fananaran'ny olon-dehibe taloha e. Ao an-trano ihany io ny anao fa rehefa any ivelany io tsy anao. Fa izay indray tsy nampianarina an'izany. Misy olona ihany koa maromaro tsy nampianarina an'izany. Nampianarina ny olona hoe vadinao foana io na aiza na aiza a! Ianao no efa nampiakarina, ianao no efa niterahana, mipetraha tsara, karakarao ny ao an-tokantrano, karakarao ny ankizy, karakarao ny fiaviana eo an-trano. Izay atorony anao ihany no jereo. Izay lazainy anao ihany no henoy. Aza sokirina izy. Dia izao, dia izany rehetra rehetra izany miteraka fanabeazana. Arakaraka ilay fanabeazana ilay izy. Marina mihitsy. Hoe misy vehivavy tonga any am-piasana, tsy, angamba kosa tsy hoe, hoe araka izany hoe mieritreritra izy hoe ao an-trano ao eny ianao fa any ivelany io tsy anao. Ka tsy hanaraka an'ilay lehilahy etsy eroa etsy eroa izy. Fa mila fanabeazana tokoa aloha izany. Ao anatintsika vehivavy. Dia tena hoe izay ilay noteneniko tamin'ny voalohany hoe mitoetra ho ma, ho matoky, matoky an'iny olona iny ianao ary matoky ny tenanao koa hoe za no efa eto, za irery no nosoratana, za irery no natao mariage. Mety ho théorique daholo ny zavatra resahantsika eto fa na izany na izany an, misy fifanabeazana azo raisina ihany ao anatin'ilay izy satria. Za manokana miteny vehivavy eto efa dahy izy ireto ny adversaire-ko ireto. Dia za manokana miteny amintsika hoe ny lolo mandeha manidina foana any amin'izay alehany fa ny zaridainantsika karakaraintsika tsara. Ka rehefa tsara ny zaridainantsika miverina ny lolo inona misy lolo hafa tonga. Azafady amin'ny fitenenana fa fomba fitenenana fotsiny Ya. izany. Ny iverenako foana izany ny fahendrena e. Ny fahitan'ny fiarahamonina an'izany atao hoe tokantrano malagasy izany na na ny amin'izao na ny taloha, ny lehilahy no lohan'ny fianakaviana, ny vehivavy no tompon'ny tokantrano. Ny lehilahy andry fa ny vehivavy hasina. Rehefa ny vehivavy no misary adala dia izay no atao hoe ny tokantrano maty hasina. Tsy mbola nisy niteny mihitsy hoe maty ny maty hasina iny tokantrano iny raha lehilahy no misary adala. Fa ny vehivavy izany tena sarotiny ary Lehilahy tsy mba manana ratsy ozy ny gasy. ary manana ny toerany manokana izany teo amin'ny fiarahamonina malagasy. Izany hoe amin'ny toerana ambony no nametrahana ny vehivavy. Izay no mampatonga ny hoe ny lehilahy sy ny vehivavy tsy tokony hitovy zo izany satria ny vehivavy tokony hipetraka amin'ny toerana ambony amin'ny maha fanaka malemy azy. Tsy hoe amin'ny maha kely hery akory no ametrahana an'izay fanaka malemy izay fa misy ny lehilahy, misy ny vehivavy te hihira lenta amin'ny lehilahy, te hifaninana amin'ny lehilahy. Izay zavatra izay ihany koa anisan'ny fototra tsy mampilamina. Fa ny hafatra izany dia hoe ianareo vehivavy izany mipetraha amin'ny hasina izay ametrahana anareo, tandrovy tsara ny hasina fa ny tsy fahaizana mitandro hasina dia manota fady ny tokantrano. Izay izany no mahatonga ny tokantrano lasa maty hasina amin'izao fotoana izao satria be loatra ny ny lehilahy moa iny efa iarahantsika mahalala ny zavatra miseho amin'ny zavatra hitan'ny masony eny ivelany eny fa noho ny hasarotam-piaro ny vehivavy koa indraindray lasa manaonao foana te hifaninana amin'ny lehilahy dia lasa maty hasina ilay tokantrano. Matetika ny havian'ny fisarahana anie tsy dia amin'ny lehilahy misary adala loatra e. Raha ny lehilahy no tratran'ny vehivavy tsy dia mitondra mankany amin'ny fisaraham-panambadiana izay fa mety azo ifampiresahana fa ny lehilahy tsy mazaka vehivavy misary adala izany satria ny ao anatin'ny kolontsaintsika dia ny hoe maty hasina ny tokantrano. Aza adinonareo vehivavy fa amin'ny alalan'ny vehivavy no miampita ny kolontsaina fa tsy amin'ny alalan'ny lehilahy. E porofo azontsika anehoana an'izany raha misy vehivavy gasy manambady lehilahy vazaha dia mahay miteny gasy ny zanany. Fa raha lehilahy gasy manambady vehivavy vazaha tsy mahay miteny gasy mandrapahafaty ny zanany satria Mifanohitra tanteraka. satria mifanohitra tanteraka le kolontsaina zany amin'ny alalan'ny vehivavy. Mifanohitra tanteraka. Ny vehivavy manambady vazaha ny ankamaroany tsy miteny gasy ny zanany. Fa ny lehilahy mba jereo fa ireo namantsika eo anaty Ka ny Facebook, antsika ry Rick moa Manana, ry Ranja, voka-pikarohana maro be siantifika izy moa no ireo. resahantsika fa tsy ny Fa mila fikarohana zany mampianatra izay réalité nandeha ihany koa isika. dia hoe ny kolontsaina dia miampita amin'ny alalan'ny vehivavy. Izany aloha dia Izany hoe marina satria. tompon'andraikitra amin'ny fampitana ny kolontsaina izany ny vehivavy ary ny fitandroana hasina io izany tena zava-dehibe amin'ny fiarahamonina malagasy. Fa izay izany no tsara ho fantarintsika hoe ny mahatonga ny lehilahy mahatratra vehivavy tsy mivily mihitsy anie noho ilay hasina e. Noho ilay hasina ary ny lehilahy izany raha ohatra ka misy, voka-pikarohana ihany no milaza an'ity raha misy tokantrano anankidimy ka raha misy Lehilahy anankidimy mahatratra ny vadiny fa ny efatra amby dimy amin'ireo tonga dia misaraka daholo fa ny iray amby dimy ihany no hoe ndao ary tsika hifampiresaka. Izay zavatra izay izany efa raiki-tapisaka ao anatin'ny kolontsaintsika izay tsy azontsika ialana fa io moa samy manana ny fomba fijeriny. Ny zavatra misy amin'izao fotoana izao a, Raha mba hiresaka hotohizantsika ihany ny amin'ireto resakitsika avy eo dia omentsika fitenenana aloha zareo dia ie. Eny ary. Le teo no ohatran'ny hoe somary Ho teneno kely aho, za moa amin'ny hoe mbola tsy manambady fa mpianatra dia hoe ny zavatra hitako izany an, matetika ny ny vehivavy an no tsy manaiky, ohatran'ny hoe niteny izao tato hoe ny lehilahy, ny lehilahy koa tsy manaiky fa rehefa avy eo an ohatran'ny hoe tsy manaiky mihitsy izany izy fa miteny foana fa matetika ny vehivavy an no no tsy manaiky fa izy foana ze hevitra ny eo ihany, ianao zany ohatra hoe misy zavatra tsy na mety tsy nety nataony de izy ihany no izy indray no manan mananana ny teniny, Le vehivavy? le vehivavy indray no no manana ny rariny fa lehilahy no manana ny Diso. fahadisoana, de matetika iny koa nefa somary tsy de zay aloha le tamle teo le hoe Ohatran'ny hoe mifamadika izany ilay izy teo. Ohatran'ny hoe za nefa mahita ny vehivavy no tsy manaiky. Dia ny lehilahy izany lasa ok ary e, tsy maninona ary e. Dia ohatran'ny hoe eo koa izany ny. Vehivavy tsy manaiky diso. Tsy manaiky diso. Izay aloha ny hitako, ny hevitrako manokana. Fa tsy haiko. Ny hanampiako anazy angambany an, amin'ny maha voahiditra ao anatin'ilay fanambadiana anah amin'ilay izy an. Ny olona roa zany matoa miroso ao amin'ilay fanambadiana tokony efa mifankafantatra tsara. Dia izany hoe raha ohatra hoe misy zavatra tsy zakan'ilay anankiray dia tokony efa fantan'ilay anankiray hoe izay zany ilay zavatra tsy tokony ho atao. Dia rehefa ao anatin'ilay fanambadiana amin'izay nefa ilay izy an, rehefa miaina ela be ao, miaina ao, miaraka ao foana dia miseho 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 matetika ilay zavatra. Dia iny no mahatonga an'ilay lehilahy avy eo hoe mety manana olana amin'ilay fiarahan'izy roa, ilay mpivady anankiroa. Dia ilay olona koa, ilay olona anankiroa matoa niaraka mahay mifampiresaka. Dia tsy tokony hifanafina resaka mihitsy izany ilay mpivady. Dia matoa izany misy zavatra afenina, misy zavatra ratsy nataony ao. Dia iny izany raha vao mitsanga iny zavatra iny an, tsy maintsy ady foana ny hiafarany. Raha ny marina ry vehivavy namako tsy manan-kambara aho eto an, satria tsy lehilahy aho fa izay moa ny lohahevitr'isika androany hoe inona ny zavatra tsy zakan'ny lehilahy amin'ny vehivavy. Raha ny marina tokony hangina fotsiny aho eto satria milaza izay tsy zakany izy ireo nefa manana an'izay fifampizarana ihany ao anatin'izany. Manan-kambara misolo ny vehivavy fa mbola ho avy any moa ny vehivavy hoe inona koa ny tsy zakan'ny vehivavy amin'ny lehilahy. Tsy sanatria fifa fampiadiana akory na be hevitra aza isika eto tsy miady fa fifanakalozana sy fifampizarana no ataontsika eto. Isan'ny tena miteraka fahantrana lalina tokoa ny fikorontanana eo amin'ny fanambadiana. Tsy fitiavana intsony fa ao amin'ny fanambadiana. Marina ve fa misy fanambadiana misy tsy fitiavana intsony? Eny. Satria rehefa nipetraka ela ny fanambadiana araka ny tenin'i Ranadada teto hoe fito taona dia efa lasa fihavanana no sisa. Amintsika Malagasy dia fomba fiteny tokoa izany. Fa eo amin'ny fandinihana ny sosialy, ny fomba fiainana atao hoe fiainan-tokantrano dia filazako eto matetika ny hoe roa taona no tena hoe mihaino fitiava-nofo fankahitana fankahitan'ny zareo roa io, fankahitantsika rehetra io. Rehefa ao anatin'ny roa taona, telo taona, tonga ny zaza mety misy miova amin'izay, efa nisy zaza nitiavina indray taona nirimbona kely ilay fitiavana taty aoriana taty. Ny aorianan'izay an, Dia mampitsa- mampitoetra amin'izay ilay fitiavan'ny saina hoe za ange no naka an'ity e! Mety izay nataoko ihany koa no mety nahareraka an'ity e! Za koa mety miliba sy manao izay danin'ny foko any amin'ny namako, any amin'ny baolina, any amin'ny, miala tsiny amin'ny fitenenana fa haiko ity hoe mi-pince-pince miaraka amin'ny namana. Dia ilay ramatoa ao an-trano e, miandraikitra izay mety hataony ao, ny adidy isan-karazany amin'ny fianakaviana. Allo? Maty ny nenitoa ary anana na i dadatoa ary anana dia ahoana izy ianao? Mbola aty amin'ny baolina aloha fa ataovy any ry re, andana aloha ndry mandeha any, ataovy aloha izay mety ao. Tonga ato dadanao sy neninao dia ahoana ianao? Ah, karakarao aloha izay mety ao fa ianao mbola ary amin'ny namana ary ilay lehilahy mbola mbola maka fiainana tsara. Tsy misy maharatsy an'izany raha toa ka miverina avy any dia mahay mi-rattraper an'ilay fahabangan'ilay fotoana teo. Ny manaraka an'izany araka ny tenin'i Zoky ato hoe tonga ao an-trano amin'ny korontana. Tsy mampirisika antsika vehivavy hoe mikorontana an! Fa isany ihany koa izay mampikorontana ny vehivavy na ny fisainany na ny fiakanjony na ny volony na mety tsy fahavitany akory ny mampirina ny tranony sy ny raharahany. Mety izay fiantraika ara-tsaina ny zavatra iainany eo amin'ny fiainan-tokantrano fa ny lehilahy afaka mieritreritra hoe Eto aho dia izaho sy ny namako, manao baolina dia mi-temps dia demi mi-temps dia troisième mi-temps dia any aho mody amin'ny alina be aho. Izaho raha mandehandeha amin'ny alina, miasa moa aho, dia ny ahy alina mba tena asako. Fa izay lalana lalovana, ny ankamaroan'ireny lalana ireny raha tsy hiteny afa-tsy ny ao Behoririka isika, dia andao ataontsika hoe arivo ny olona eo, fa mety zato farafahabetsany ny vehivavy. Fa lehilahy daholo ny ankamaroan'izany. Raha mandeha amin'ireny toerana fivoavoahana amin'ny alina ireny, lehilahy tena hitanao ireto izany tsy manana olana mihitsy any an-tokantrano, tsy manana olana ara-bola mihitsy any an-tokantranony any izany ireto, satria izao ny filibana hita aminy. Manarakaraka an'izany, ilay hozy aho hoe iverenako indray mandeha ilay fiantraikany ara-tsaina. Mitaraina ihany izy fa mety tsy henoina izy fa mety ho tabataba na mety tonga dia ilay misalombana matory na mety miova toerana na mandeha mandeha indray ny zavatra hitany rehefa mitaraina izy. Any heriny dia hoe inona ary ny azoko amoahana an'ity? Soa ihany tsy mankany amin'ny toerana fitoriana herisetra izy fa mamoaka Facebook izy. Za eto te hanamarika kely fotsiny ary te hanamafy ny fomba fiainantsika vehivavy na ianareo lehilahy sasany ihany koa amin'ny resaka atao anatin'ireny tambajotra serasera ireny, indrindra io tambajotra serasera Facebook io izay Misarika antsika ho amin'ny fankasitrahana olana, fanekena olana, mitarika antsika ho amina fitiavana resaka miiba, fisainana miiba sy resaka ratsy. Dia izaho eto mba miteny hoe mba ahafahantsika vehivavy mifampizara raha afaka mifampizara zavatra tsara ao anatin'io e. Maditra ilay lehilahy, mampirafy izy, ny sasany aminareo tonga dia torika, inona no tsy ialana? Tsy mety izany. Mahereza indrindra dia asehoy fa vehivavy mahery ndry, hay ndry mi-gerer ny tokantrano ndry, hay ndry mi-gerer ny olona ndry, hay ndry mitaiza ny zanaky ndry, fa io lehilahy io nge mantsintsinona ndry menatra ihany rehefa avy eo. Hiverina ato amin'ny lohahevitra isika. Hoy aho teo hoe mety tsy manan-kambara satria an zareo izany, ny tsy zakan'ny zareo izany ka tsy afaka hiteny hoe tsy maintsy zakainareo kosa aloha fa fifampizarana no ataontsika eto. Miresaka eo amin'ilay hoe inona fito fiarahamonina izy teo? Didy fito. Didy fito ny fihavanana. Misy ao anatin'izany hoe fifanajana fa ilay ilay fitiavana tokoa ve lasa nivadika fihavanana rehefa avy eo? Fa io fihavanana io koa isika Malagasy manana fomba fiteny mandreraka. Fihavanana fihavanana fa raha maty aman-tesa rahavana, raha maty rahavana matesa raomby, inona ary ity fihavanana ity? Mety hoe efa naritarika hatrany am-pasana angamba ve no tiany hahatongavana amin'izany? Fa eo amin'ny fitiavana, raha miresaka ianareo hoe izay no nafarana azy teo amin'ny fanambadiana, teo amin'ny kabarim-panambadiana, mety hoe fitaizana sy fanabeazana, fa misy koa ny atao hoe karazo. Na inona na inona mety fanabeazana sy fitaizana ataon'ilay reny na ataon'ilay ray, raha misy karazo avy amin'ilay reny na misy karazo avy amin'ilay ray, izay efa nanana fototra tany aloha tany, araka ny teny atao hoe zaza misara-panambadiana ve moa olona sara-panambadiana no hitany teo ny ray aman-dreniny tsy tsy ho mandeha ho azy aminy ny atao hoe fisaraham-panambadiana. Dia sahala amin'izay, ny mety hoe tsy misandra-panambadiana ihany koa ilay olona fa mety maniditra korontana mandrakariva ao anaty tokantrano. Ary ny lehilahy dia izao, mba ampitaiko aminareo fotsiny ity fa izaho tsy midika aminareo an! Ianareo lehilahy anie mody tsy miteny tsy miteny e! Ianareo tsy manao kendritohina fa ianareo efa manana an'izay eritreretinareo ao anatinareo ao. Tsy izay ve? Izay vao mamoaka an'izay tianareo atao. Efa mieritreritra nareo hoe ity plan, ity plan, ity plan, ity plan. Avy eto amin'izay ity rehefa manao an'ahy ity dia voadaka amin'izay ity, misaraka. Raisiko avy hatrany aloha izany ny fitenenana. Mahakasika an'izay aloha dia io izany an, arakarakin'ilay nitezan'ilay fiarahamonina an'ilay lehilahy Ny zavatra hitany sy ny fombafomba sy ny anona tokony hoe hitany ao anatin'ilay tokantrano izany. Raha ny eritreri- raha ny eritreriny dia indraindray ilay izy tsy mifanaraka rehefa hoe tonga ao anatin'ny tokantrano misy zavatra nitezana anazy koa ilay vehivavy dia tsy mifanaraka ilay izy. Dia izay mahatonga ilay lehilahy tsy miteny hoe mba izay izany ny i fombany avy any dia arahana izany. De nefa miovaova arak'izay le izy de farany moa zany tsy maintsy miteny ihany le lehilahy, zay le hoe miteny any amin'ny farany hoy izy nareo teo de ohatr'izay angamba no Aza fahitako adino anazy. se hiditra ao anaty fiainan-tokantrano io an! Fa fahasamihafana avy any am-boalohany mihitsy ireo. Averiko indray hoe Samy hafa karazo, samy hafa ray aman-drenin zareo lahy sy vavy, samy hafa ny fitaizana zareo lahy sy vavy, samy hafa ny fiavian zareo lahy sy vavy, mety samy hafa ny tokom-pinoana zareo lahy sy vavy. Izany rehetra rehetra izany dia tena misy fahasamihafana ao anatiny ao. Fa izay ilay teneniko hoe tokony ho fantatra araka ny teninao teo ihany hoe tokony ho fantatra hatramin'ny voalohany ange mifankafantatra izay vao mifanambady e. Nisy an'ilay teny hoe fitiavana sy fihavanana, tadidio tsara fa misy ny atao hoe fianakaviana, izay ilay atao hoe fianahana miankavia, olona ray rà zany, fa misy ny atao hoe mpianakavy izy fa tsy ray rà, izay ilay fianahana miankavanana, misy izany ny fihavanana ao anatin'izay. Rehefa misy mpivady miady anie Ka rehefa ho averina ampivadiana indray inona ny zavatra tenenina? Ndao nareo ampihavanina. Ampihavanina. Fihavanana foana zany io na fanambadiana aza. Tsy adala mihitsy ny mpanjaka nametraka hoe didy fito mitam-pihavanana. Matoa mihavana. dia mifankatia na mpianadahy, amin'izao tsika miteny izao anie na mpianadahy raha misy tsy mifankatia dia tsy mihavana e! Dia eo amin'izay izany ilay mahatonga an'izay fitenenana izay, mbola hivoatra moa tsika ao anatin'ny dinidinika sy ny fifanakalozan-kevitra angambany fa tsy dia apetraka loatra ao anatin'ny atao hoe ady hevitra, hiverenako teo izany hoe ny lehilahy andry dia ny vehivavy hasina. Raha ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao be dia be ny vehivavy be karama noho ny lehilahy. Izay zavatra izay dia tokony hipetraka foana ny lehilahy mampahandry azy fa ny vehivavy rehefa mahita izy hoe be karama dia lasa izy indray mitady hitondra ny lehilahy misangana eo anivon'ny tokantrano. Be dia be tompoko no amin'izao tsika miteny izao ary be dia be ny lehilahy tsy an'asa satria tsy nanaja ny lalàna ny 385 izay napetraka tamin'izany andro izany manao hoe ny lehilahy tsy manam-boamena tsy tokony haka vady. Izay no mampatonga ny hoe mila mifankahalala tsara izay vao miroso ao anatin'ny fanambadiana. Ny ray aman-dreny koa amin'izao tsy diso matahotra vavan'olona loatra dia lasa mampirisika an'ilay zanany ao anatin'ny fanambadiana izay fototra tsy mampilamina ny fanambadiana amin'izao tsika miteny izao. Miarakaraka kely teny ny ataonako ny essai technique tsy maintsy mandeha. Bevoka tany ilay vehivavy dia teren'ilay ray aman-dreny tonga dia fa maninona raha mba mifankafantatra tsara dia ny fanabeazana sy ny tariny aloha no atao aloha fa lasa be loatra ilay lehilahy tsy an'asa amin'izao tsika miteny izao dia Le lehilahy tsy an'asa, le vehivavy miasa dia lasa miteraka fanambaniana, eo amin'izay zany efa endrika anankiray isehoan'ilay hoe tokantrano tsy hahaka satria iny le vehivavy iny dia lasa, amintsika eto Madagasikara moa tsy dia misy loatra le manantona psychologue fa ny antsika ny psycholo- psychologue-tsika any anaty bar, ny an'ny vehivavy eny amin'ny facebook, dia eny amin'izay le mahatonga an'ity le makamaka hevitra ity dia lasa mahazo an'ilay torohevitra diso a. Ny ray aman-dreny koa mahita le zanany vavy mivoaka maneno akoho mody maneno amboa dia mieritreritra, lasa miditra amin'izay zany le ray aman-dreny, ny vehivavy diso mihaino ny tenin'ny ray aman-dreny, io koa zany anisan'ny fototra tsy mampilamina ny tokantrano. Tsy ny ray aman-dreny ve tokony hahatsapa tena hoe rehefa any amin'ny tokantranony dia tompon'ny tokantrano ilay Ny zanany? ray aman-dreny manana adidy amin'ny zanaka fa tokony mipetraka foana zany hoe mampihavana, miverina indray le fitenenana hoe fihavanana. Fa amin'izao tsika miteny izao ange misy le ray aman-dreny mihitsy hoe sory hafa fa toa ohatry ny mandany ny volan-dry fotsiny io bandy io fa toa soloy bandy hafa fa ndry ve dia tsy mba hikarakara vatana mihitsy e! Izany zavatra izany zavatra mateti-pitranga amin'ny fiarahamonina malagasy. Izany hoe ianareo vehivavy izay mahatsiaro tena fa somary mampidi-bola betsaka mihoatra noho ny lehilahy dia tadidio Fa andrinareo io lehilahy io, vehivavy tsy manambady zany, za tsy miteny hoe hianatra eo anivon'ny fiarahamonina, ny ray aman-dreny mety mieritreritra hoe mianatra tsika efa manambady ve ianao bevoka fa ny vehivavy manaja ny lehilahy zany dia voninahitry ny tokantrano eo anivon'ny fiarahamonina, tsy tokony ho, fa za zany tena mahita mahafantatra tokantrano aho an, lasa ohatran'ny hoe le lehilahy indray lasa ohatran'ny mpiasa trano satria Iarahantsika mahalala ny toe-java-misy, tsy nisy ny asa, ny vehivavy izy moa nanana ny nentin'ny fankatiavana tany dia tsy nifandinika tsara. Ary izay no mahatonga ny Ntaolo miteny hoe ny olona tsy mitovy fomba tsy mahazo mifanambady satria ny antony, amin'izao tsika miteny izao anie na dia io antoko politika tsika tsy miresaka politika fa na io resaka antoko politika tsy mitovy io aza mampiady eo anivon'ny tokantrano, na io resaka finoana tsy mitovy io aza mampiady eo anivon'ny tokantrano, ary efa nahita an'izany tranga izany ny tenako tao anatina kabary am-panambadiana hoe Ny sasany tsy akanonina finoana moa ity fa dia hoe ny sasany izao, ny sasany izao ary niteraka olana izany ary mampisaraka. Tsika izany aza mieritreritra foana hoe fijangajangana no mampisaraka tokantrano, tsy voatery ho izay fa mila fantarina tsara izany ny zavatra rehetra ho antsika tanora izay mbola tsy ao anatin'ny tokantrano hoe fantaro tsara hoe ahoana ity, ahoana ity, ahoana ity, ahoana izao, ahoana izao dia rehefa milamina ny zavatra rehetra dia miroso amin'ny fanambadiana. Fa aza hoentina amin'ny fitiavana fotsiny fa tsy maintsy ny kajikajy tsy maintsy mandeha. Diso be ny filaza hoe tsy opportuniste, miala tsiny amin'ny teny vazaha, materialiste, ie tena materialiste daholo ny olona rehetra fa tsy ny vehivavy rehetra ary ny olona rehetra tokony materialiste. Izany hoe za raha miaraka amin'ny olona iray dia hoe inona ny tombotsoa tokony ho azoko any amin'io olona io, mety tsy ho vola fa mety ho fahalalana satria ny olombelona no harena. Dia ny tanora amin'izao izany indraindray lasa tsy mieritreritra lavitra fa Mijery an'ilay fitiavana fotsiny nefa ny fitiavana tsy mahavita ininona. Dia ny zavatra tiako apetraka amin'ny vehivavy zany, ny zavatra tena tsy zakan'ny lehilahy aminareo zany an, rehefa mba manan-tsira dia aza miseho milay fa Aza apetraho manao amin'ny mangidy andro sira fa mampiakatra tension. Ahin, fa apetraho amin'ny andro tokony hipetrahany foana ny lehilahy zany satria aza adino fa ny fitian- fiainana kodiaran-tsarety mety an, Ianao no manana androany fa mety izy koa no manana rahampitso. Dia hitantsika izany, ny endrika isehoan'izany anie hitantsika amin'ny fisehoan'ny hira e. Jereo daholo ny hira mandeha amin'izao fotoana izao fa mampiseho an'ny fahararin'ny tokantrano malagasy. Dia izay izany ny hafatra ho anareo vehivavy izay be karama noho ny lehilahy, ma omeo voninahitra, miverina indray ilay didy fiton'ny fihavanana hoe omeo voninahitra, eto izany tsisy resaka fijangajangana fa tena hoe omeo voninahitra ny vadinareo. Fa aza alaina baraka eo anatrehany ny mamanareo. Sasany hoa efa hoentin'ny salamo mpiasa, alainao hoa amin'ny valo, dia alainao ilay zaza ary dia lasa maty hasina le, lasa tsisy androny iankinana intsony ilay tokantrano satria le lehilahy na ny zavatra heveriny ary lasa tsy mahazo hevitra intsony izy Ka dia tsy raha manana ny fiheveran'ilay torohevitra. lehilahy fa Fahafinaretany sy mba andraikiny ihany koa fa isan'ny andraikitra ho an'azy ary sitrany ny manao an'izay asa rehetra mitsena mpianatra sy miantsena sy Ah, ny iny indray sisa. anie hafa e! Misy izao ny lehilahy mba hoe tena aleo mba za mihitsy no manao an'izao, mba za mihitsy. Fa misy anie lehilahy tena hoe tsy miasa ary tsy te hanao izy fa tsy maintsy manao. Dia iny zavatra iny ny fomba fijerin'ny fiarahamonina an'iny izany an, lasa misy miova amin'izay ny fomba fijerin'ny fiarahamonina rehefa avy eo. Hoe tena ho ataon'ilay vehivavy ity mpiasa trano a! Na dia taxi moto ara manatitra an'ilay vehivavy rehefa avy eo dia mandeha amin'izay ny ritsodritsoky ny fiarahamonina satria aza adino fa ny fiarahamonina malagasy dia mirona mankany amin'ny fanakianana foana vao za zany zao vao mahita anao dia ny fiarahamonina malagasy dia ny hanakiana anao foana ny ao an-tsainy voaloha sy ny hanome tsiny anao fa Ny kifosafosanao, dia ny hitady ny teboka ratsy any aminao mba hahafahana manaratsy anao, dia ny izay no miteraka mankany amin'ny fialonana. Fa raha manaja an'io didy fiton'ny fihavanana io ny fiarahamonina malagasy izany an, eny fa na dia ao anatin'ny fanambadiana aza, hoe rehefa misy tsy mety dia tokony tonga dia mifampiteny, izay ilay atao hoe tsy misorona. Fa efa hita fa tsy mety izao dia mbola entin'ilay fitiavana dia malamindamina eny ihany, alamindamina eny, rehefa mipoitra ilay olana rehefa avy ao an, dia lasa mahavaky tafo izany eo Ka anivon'ny araka ilay fiarahamonina sy ny resatsika ilay fifankatiavana sy ny tokantrano. Araka ny resatsika hoe samy manana ny fomba fijeriny sy ny fomba fahitany zavatra. Tsy voatery hanaraka ny didy fiton'ny fihavanana foana ny ny tokantrano. Indrindra indrindra izay tamin'ny taona firy nametrahana izany didy fiton'ny tokantrano izany. Fa ny atmosfera rehetra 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 na ny nandritra ny Génération nifandimby taty aoriana, ny bebeany sy ny zafikeliny aza anie zanany fotsiny manelanelana azy f'efa tena samihafa ny ny fomba fahitan-javatra ireo olona anakiroa ireo e! Zay le tsy fanarahana le didy fito zay mihitsy no tsy mampilamina ny tokantrano amizao fa za mahalala olona any ambanivohitra any a, rehefa tena anontanianao reo ray aman-dreny be reo hoe ahoana ry dadabe sy ry bebe ahoana ny tena nataonareo, ny zavatra tantarainy retraretra eo na io zavatra torian'ny pasitera sy ny mopera sy ny mpitondra fiangonana retraretra eo anie rehefa halalinina e! Dia mitondra makany amin'ny didy fito ny fihavanana daholo izany a! Izay izany ny fikarohana manokana izay natao satria ao anatin'ny kabary izay atao eny amin'ny sehatry ny fanambadiana eny a, matetika mahazo tsiny foana ny mpikambana hoe nareo no nampikambana an'ireo, aza adino fa ny fanambadiana fiheverana malagasy dia ny fanambadiana tsy nafehy fa nahandrotra. Izany hoe tsisy fanambadiana mandra-pahafaty izany fa rehefa tsy milamina io dia afaka misaraka. Izay no nahatonga an'ilay hoe misaobady tanora ka mizara ho an'ny sasany. Azo atao mihitsy izany hoe rehefa tsy milamina dia mifampiresaka. Izay ilay hoe mifanome voninahitra hoe tena tsy mety ny antsika fa tsy mifanambina fa izay vola miditra tsy ahavitan-javatra, izay vola voaangona no lazaina fa niditra tamin'ny kiloadoaka fa voaka tamin'ny makarakara. Mety ho alaim-panahy raha ny mpivady sasany hoe sao dia misy mamosavy ary ny tokantranontsika nefa izy roa mihitsy no tsy mahay mifanaja sy mifanome voninahitra dia lasa tsy mety ilay izy dia Azo atao tsara mihitsy ny hoe aleo rangaha fa dia mahalala olona an'izany amin'izao tsika miteny izao a, hoe tena mifampitso-drano mihitsy a, dia aleo maka vady hafa dia milamina ny fiainana rehefa avy eo. Ny fahitako azy izany a, ny tsy fanajana an'izay mihitsy no tsy mampilamina ny tokantrano amin'izao fotoana izao. Misaotra tompoko. Ny tsy fanajana ilay hoe sara-bady sa? Ny tsy fanajana an'ilay didy fiton'ny fihavanana no tsy mampilamina ny fiainantsika amin'ny ankapobeny Raha ao toa anatin'ny manko isika tokantrano. ka hilaza fa tsy mampaninona amin'ny sara-bady, ho an'izay misara-bady tsy mampaninona ny hoe andao ravaina dia maka vady hafa fa tamin'ny andro taloha anie niteny manko ianao teo hoe hoe miterateraka eny dia manambadimbady eny satria matahotra vavan'olona ny ray aman-dreny tamin'ny taloha faran'izay voninahitra mihitsy izany hoe Navoaka zazavavy, sarom-boaly, vita mariazy. Oh! Zanak'i Rana, voninahitra be izany. Tamin'ny taloha fahafambaraka mihitsy ny hoe misara-bady. Hay izy zanaka mpisara-bady iny, tsy miaraka amin'iny! Mpisara-bady ry ray aman-dreniny iny. Eh, taloha ny ray aman-dreny matahotra ny voninahiny fadiranovana sy ny tenin'ny olona, ny fomba fitenin'ny olona sy ny firesaky ny olona dia notereny hanambady ny zanany rehefa bevoka talohan'ny fanambadiana. Ny voninahiny sy ny tenin'ny olona nampatahotra azy. Fa amin'izao fotoana izao indray ny ray aman-dreny, ny zanaka no atahoran'ny ray aman-dreny kokoa amin'izao fotoana izao. Ka be dia be ny ankizy tsy an'asa akory dia miditra anaty sehatry ny fiainan-tokantrano dia manambady. Be dia be ny tanora tahaka izany amin'izao fotoana izao, izay isany ihany koa vesatra ho an'ny ray aman-dreny. Tsetsatsetsa tsy aritra iny. Ny taloha, taloha no teneniko Atao an. akaiky micro azafady indrindra tompoko. Ny taloha an. Ny olona taloha izany tsy misy an'izany hoe hikaoty an'i ranona ry aho dia azoko vady iny. Fa ny ray aman-dreny no mibaiko ilay zanaka hoe enao an tsy maintsy manambady ny olona ry na dia tsy tianao iny tsy maintsy vadianao iny. Dia somary hiverena kely hoe hoe ato ny enao, enao no vadiny ato fa rehefa mivoaka anao vadin'olona. Tsy haiko aloha na ohabolana avy aiza nipoiran'izay zavatra izay hoe rehefa ato anao vadiny fa rehefa ivelany anao vadin'olona. Tsy fantatro ny ohabolana taiza nipoiran'izay zavatra izay fa raha izay zavatra izay an manome poizina an'ilay vehivavy na dia tsy te hanao an'izay aza ilay vehivavy hoe Ohatra ray ohatra exemple ny ray aman-dreny manao an'izay hoe s ndry akia vadin-dry aho ah, va- ny vadin-dry iaho izy rehefa tokantrano dia an-dry io, vao mivoaka ndry dia an'olon-kafa. Poizina ho an'ilay vehivavy anie izany e. Ka na dia tsy te hanao an'izany ary ilay vehivavy, baiko avy amin'ny ray aman-dreny ka, ray aman-dreny solon'Andriamanitra avy any an-danitra anie e. Hay! Rehefa manao an'izany ray aman-dreniko, oh! mandeha io, manao, manao tokoa. Na dia hendry taona inona ary ilay, ilay ankizy, ilay vehivavy, manao izy satria baiko avy aty amin'ny ray aman-dreny. Ary izay no somary hoe anomezako, tsy, tsy ataoko anomezako tsiny e, fa hoe tokony hanome hoe, tokony handinika ny ray aman-dreny hoe tsy tokony hitsabaka loatra amin'ny tokantrano ny zanaka. Za nahita, mahita mihitsy aho hoe ha olona vao nifankatia natao mariazy vao vetivety. Teo teo dia tonga le mamany hoe aleoko aleoko izaho hipetraka any aminareo ah. Hoy ozy le vehivavy, ah d'accord. Ianao ve mamako mipetraka ao. Lamina izy mivady, mipetraka nipetraka tao le reniny an, hita amizay, eh vadiny akia, tss kamo lahy, aiza ko ato, rosoana sakafo eo am-pandriana, atao an'izao. Zany hoe le ray aman-dreny lasa manimba tokantrano le zanaka. Araka ny teny hoe lasa tsisy intsony le hoe fifanajana e, tsisy. Any ka le vehivavy manao hoe aa enao anie tsy tsy problème amiko e, araka ny tenin'i mamy hoe aa enao ny za ato ny anareo fotsiny fa efa voaka any ka, normal izy raha manao ny ataony amizay après satria zay no mahatonga an'le olona hoe rehefa ray aman-dreny tompoko ho anareo vehivavy zany de tsy tokony hoe Marina fe ray aman-dreny araha-teny an, fa tsy tokony, rehefa ianao manambady an, dia tokony hijoro hoe za manambady manana tokantrano an, dia tokony ho izay, tsy célibataire intsony aho fa manambady aho an, hafa ny fiainana célibataire, hafa ny fiainana ianao efa manambady, hafa zay, hafa mihitsy zay, ary amin'izao fotoana izao ange Ny tanora e, tanora. Tsy haiko na teknolojia angamba no no mampivoatra an'ilay olona an! Amin'izao fotoana izao hoe tsy misy izany hoe tia haka hoe trois ans, quatre ans vao hanambady, tsia. Fa rehefa tanora amin'izao fotoana izao hoe ha! tiako ianao, bon andao hiseho amin'ny ray aman-dreny. Iray volana fotsiny dia zay neny hanambady a! Mbola tsisy hoe ahoana ity bandy ity, ahoana ny fomba, mbola tsy hita an'ilay toetra. Tonga ao amin'izay, eo amin'izay vao miseho amin'izay ilay hoe ha! Kay izao kay ianao ity, izao kay ianao ity. Fa za zany miteny aminareo vehivavy hoe hajao ny vehivavy, hajao ny lehilahy araka ny teny amin'izay zavatra izay, hajao ny lehilahy fa ny lehilahy ihany no loham-pianakaviana. Lehilahy fanaja. Misaotra tompoko. Ka mbola tsy lazainareo mihitsy anie e, raha mba misy fitenenana izy avy eo fa tsy miteny mihitsy io an, mbola tsy lazainareo mihitsy anie hoe inona ary ilay fanajana tadiavinareo e, satria ny fanajana eritreretinay hafa dia inona ary fanajana tadiavinareo, hamaly an'izay nareo mirahalahy mianaka efa manambady ireo rehefa avy eo fa omentsika fitenenana io tanora io manoloana ny zavatra rehetra rehetra henon'i se teo. Raha ny zavatra henoko aloha, ohatran'ny hoe Mipetraka zany le tsy mitovy le taloha sy ny amizao. Tsy mitovy mihitsy. Satria amizao zany efa efa ny ny olona roa mihitsy no mifankafantatra sy ny hoe hoe ry no tiako de de miaraka sy ohatr'izay de mifankafantatra de iny mahatonga an'le le fi tsy fifankahazoana amin'izay zany eo amin'le tokantrano satria tsy mifankafantatra e. Tsy ny taloha rehetra no tsy mifankafantatra an! Fa ny nampilamina ny taloha ihany koa na dia tsy mifankafantatra aza, ny ray aman-dreny efa mahafantatra tsara ny olona roa ho ampiarahana. Fantany, tsy maintsy fototra akaiky ireo, tsy maintsy mpiray tanàna ireo, farafaharatsiny izay, fa mety misy koa fianakaviana ireo, ilay ataontsika hoe lova tsy mifindra. Ka rariny raha taloha zareo hoe i zanak'i ranona tsy ananona mba mahafinaritra ahy fa fa zao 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 na ny ray aman-dreny mihitsy aza no mifampiresaka. Ry zareo hafa firenena mbola misy tena manao an'izany amin'izao an! Na amin'izao androntsika izao hoe i anona manambady an'i anona dia manaiky fotsiny ny ray aman-dreniny izy, dia manaja tsara ny vadiny izy, dia miaraka tsara amin'ny fiainan-tokantrano izy. Ka tsy voatery ny taloha sy ny ankehitriny samy hafa fa misy fa izany hoe tamin'ny ankabeny izay niaraha-nahalala taloha na dia nisy tsy fifankafantarana aza teo amin'ilay olona anankiroa nivady dia nilamina ihany zareo. Taloha koa ny atmosfera milamina fa izao ny atmosferantsika misaritaka araka ny teneniko teo hoe Ray aman-dreny lasa matahotra zanaka ka na dia amin'ny fotoana izay tsy mbola fahafenoan'ny andeha hanambadiana io zanany io, tsisy irariany an'izany fa matahotra an'ilay zanany izy, tsy te hiady amin'ny zanany izy, tsy te hikorontana amin'ny zanany izy, dia alefany ny zanany manambady, fa nefa rehefa ao tokantrano tsy mahafehy ilay atao hoe tokantrano fanambadiana ilay zanany, verina ato aminy ihany, boomerang, boum boum. Ein, mbola misy tohizana? Ok. Araka an'le voalaza teo moa zany a, de ny tsapako ao anatin'le izy a, de le ny taloha zany a, le mpivady anakiroa fatsa mpanaja ray aman-dreny mat- misy tahotra an'le ray aman-dreny anakiroa zany, de mirindra ho azy le tokantrano satria le ray aman-dreny roa tonta no mifanaraka, de Ny amin'izao moa izany tsy haiko hoe tsy ao intsony ve le tahotra an'le ray aman-dreny hoe de lasa ze tian'izy roa atao ihany, hoe ze tian'izy roa atao de raha misy izany ny olana tsy lazainy am'le ray aman-dreny akoriny na tsy fantatr'le Lazainy loatra. tsy tsy fantatr'le ray aman-dreny hoe inona le zavatra ao tonga de manapa-kevitra hoe hisaraka sy ohatr'izany fa tokony araky ny tenin'le Zoky be ato a, hoe tokony ao le fampihavanana, misy zany le ray aman-dreny mampihavana raha ohatra ka misy le olana, de nefa ary a le olana izy roa tsy mifampiresaka de tsy tonga any amle ray aman-dreny de iza zany ny hampihavana an'izy roa de miafara amle fisarahana le izy avy eo. De. Araka ny teniko teo a, raha tahotra foana ny niainana tao anaty tokantrano tao a, Mety zavatra hafa ny fiantraikany, fa ny atmosferantsika amin'izao hoa isan'ny manakorontana anankiray. Raha toa ka hoe ny ray aman-dreny hampihavana ka raha samy kamboty ray sy reny ary zareo roa e! Fa io izany an, zaraiko fotsiny aminareo mbola tsy manambady, io izany an miainga amin'ny tena. Nisy teny noteneniko teo hoe iny lolo iny manidina fa ny zaridainanao karakarao. Miainga amin'ny tenanao, ny fitaizanao sy ny fikoloanao ny sainao sy ny tenanao. Hatraiza no hitabatabako, hatraiza no hikorontanako, hatraiza no tsy hilaminako, hatraiza no henoko tsy henoiko resak'olona, hatraiza no hieritreretako sy hananako fotoana hahafehezako an'ity tokantrano ity. Aza adino aminareo mbola tsy manambady, na ianareo tanora mbola zandriko any fa tsy hananatra ny zokiko an, efa manambady. Fa io tokantrano io an, io fanambadiana io, ohatran'ny roaplanina lehibe anankiray. Dia misy pilote dia misy copilote. Inona ny tanjon'ny zareo? Niainga taty amin'ny tany anankiray, hiafara any amin'ny tany anankiray. Ny tanjon'ny zareo rehefa reraka ity iray ity dia manampy ity iray ity. Rehefa reraka ity iray ity dia manampy ity iray ity ary ireo roa dia miara-miasa mandrakariva. Défi ny fiainan-tokantrano. Ka rehefa tonga any amin'ilay, rehefa tiany hatao ny hahatongavana any amin'ilay tanjona anankiray, fa rehefa ny copilote moa ny pilote, inona ny azo atao? Fa tadidio fa ny mpandeha rehetra izay sarangan'olona samihafa, sokajin'olona samihafa, karazan'olona samihafa ao anatin'io fiaramanidina lehibe anankiray hoentin'ny pilote sy copilote io, anahoana ny hifarany raha tsy tonga any amin'ny toerana izay noeritreretiny ho aleha? Fanoharana fotsiny. Nisy fanontaniana teo hoe inona izany ilay fanajana? andrasanareo lehilahy amin'ny vehivavy. Dia izay no hitondrako an'ilay resadresaka fa mialohan'izay somary asiako tsy hiteny hoe fanamarihana fa mila mitandrina izany isika rehefa mampiasa ilay hoe taloha a! Satria ilay taloha io tsy hoe tamin'ny andron'i dadabe na tamin'ny andron'i bebe fa Ny fiheverana, ny fiheveran'ireo Malagasy fahiny nanam-pahendrena, masom-bava miteny mason-tana mandray izany, izay tokony mbola ho lovaintsika. Raha ny tena marina izany tsisy hoe taloha sy amin'izao izany, fa rehefa zavatra tsara nataon'ireo ray aman-dreny teo aloha dia tokony ho tazomina amin'izao fotoana izao. Taloha tsisy an'izany hoe afampiresaka eo ny ray aman-dreny dia apetraka eo daholo ny zavatra dia ahoana raha izao, dia ahoana raha izao, dia ahoana raha izao, milamina dia atolotra dia eny ary. Azo atao mihitsy izany hoe tsy mety izany fa tsy milamina. Izay ny taloha. Fa ny amin'izao lasa formalité sisa. Raha ny tena marina izany dia ilay amin'izao no mitera-doza kokoa ho an'ny fiarahamonina satria lasa formalité dia tsotsorina ny resaka e! Nefa tena ny fomba hitondrana ny zatovovavy, ny hitondrana ny lehilahy, ny mahakasika ny adidy ilay mampisavorovoro amin'izao fotoana izao io dia ahoana raha tsy miasa? Io nefa no tena fototra tsy maintsy dinidinihanao fa tsy hiresahako lava ny amin'iny fa zay ilay hoe ny taloha sy ny ankehitriny tsy misy ny taloha sy ny ankehitriny izany fa ny to ny taloha ny vaovao tsy misy fa ny tota ihany no avadibadika izany hoe ny fiheverana izany tokony hipetraka foana izany ireo fiheverana tsara izay nentin'ireo ray aman-dreny fa tsy apetrakitsika amin'ilay taloha sy ny ankehitriny. Hiverenako amin'izay ilay fanontaniana hoe inona ilay fifanajana andrasan'ny lehilahy amin'ny vehivavy. Voalohany indrindra aloha izany a, iverenana foana ilay fitenenana hoe ny lehilahy ry vehivavy isany a dia mitia amin'ny maso. Ny zavatra rehetra izay hitan'ny lehilahy dia amin'ny alalan'ny maso izany no isintomana azy voalohany. Ohatran'ny ahy manokana izao a, za rehefa mba ao an-tanàna, raha mba eo daholo ny rehetra rehetra, za mba ilaiko ohatra ny vadiko no mikarakara ahy fa tsy madama eo, amin'izao tsika miteny izao mbola be dia be ny tokantrano amin'izao, ny mpanampy no mandroso sakafo an'ilay vadiny. Fady zany a, araky ny ho antsika Malagasy fa ny vehivavy zany manana ny andraikitra ny maha vehivavy azy, anjaranao zany mikarakara an'ilay vadinao, anjaranao ny mba mahay mankasitraka an'ilay vadinao, anjaranao mba mandokandoka na tsy Raha tsy mody fantatra an'ilay atoandro ary ilay vadinao. vehivavy fa any am-piasana na raikitra amin'ny andraikitra Ah, samihafa iny ny indray ange ny vehivavy. andraikitra tsy ifanomezan-tsiny e, iny efa fivoaran'ny fiainana moa, amin'izao fotoana izao anie ny lehilahy zao a, za mahalala tokantrano le lehilahy sécurité ny asany, amin'ny alina izy no miasa, Dia ilay vehivavy a, miasa any amin'ny zone, tsy mifankahita mihitsy ireo mpivady ireo ao anatin'ny herinandro, fa rehefa mba misy fotoana izany a, dia mba tokony samy manao izay tandrify azy a, fa ny ny andrasan'ny lehilahy amin'ny vehivavy izany dia ilay fikarakarana madinidinika tsy adinon'ny lehilahy iny. Le fikarakarana le madinidinika le ataonao azy iny a, tsy adino lehilahy iny fa matetika le vehivavy amin'izao fotoana izao rehefa entin'le be karama sy ny tariny de manakarama mpiasa de le mpiasa daholo no manao any zavatra ilay andrasan'le vehivavy ho ataon'le lehilahy aminy de eo amin'izay no manomboka farany lasa miaraka amin'le mpiasa ary izany zavatra izany amin'izao fotoana izao matetika mpitranga mba mitady mpiasa vehivavy tompoko ô, ataovy an'le vehivavy ratsiratsy ireny Nefa ny mpiasa ao an-trano tokony tsy ho vehivavy ratsy izany satria tokony ho vehivavy tsara satria iny no mifanerasera amin'ilay zanaka isan'andro ao, mba misy endrika tsara izany alaina tahaka ao anatin'izay. Fa misy izany izay asa izay izany an, nareo vehivavy izany aza mieritreritra hoe manam-bola dia ho vitan'ny mpanampy daholo fa mba misy adidy sy andraikitra tokony ho ataonareo izany hisintomana ny mason-tsaina sy ny masom-pon'ny ny lehilahy. Eny fa na dia io resaka manasa akanjo io a, ny manasa akanjo moa amin'izao mety efa ampikaramana olona fa na dia ny mampirimpirina sy ny mandamindamina an'ireny zany a, ny olona amin'izao zany efa somary be dia be ny mahay zavatra dia tokony mitandrina ihany isika, eny fa na dia io resaka fandriana io aza, misy ny vehivavy tsy mampirim-pandriana zany fa ny mpanampy no manao azy nefa saro-pady ny fandriana ho antsika, raha misy ny olona tianao potehana ny fiainany Izay no mahatonga ny Malagasy hoe ah ny efitrano ipetrahan'ny vady tsy azon'iza n'iza idirina satria ny antony masina io. Dia mila hatsaraina, mila omena hasina izany dia milamina ho azy ny tokantrano. Izany hoe endrika fikarakarana madinidinika izany anisan'ny tena andrasan'ny lehilahy dia mankasitraho ny vadinareo fa aza bedesina lava. Misy fomba azo itenenana ny lehilahy anie tsy amin'ny alalan'ny fibedesana e. Ny anao koa zao foana, zao foana, zao foana, zay ny tenin'ny vehivavy. Fa raha ohatra ka ohatr'izao ny tenin'ny vehivavy hoe, ah tsara le nataonao fa le mba ohatr'izao kosa amin'ny manaraka. Zany hoe le fomba fifampiresahana zany endrika fifanajana, ny ny tsy fifanajana zany tsy fampirafesana foana, iverenako iny zany fa na le karazana fihetsika, na ny fomba fiteny, na ny fomba fiakanjo. Misy ny vehivavy andeha hiasa izy manao milay be, Fa rehefa ao an-trano izy a, le akanjo fentina matory foana no itenenana azy dia manao saron-doha lava. Izany zavatra izany nefa tsy endriky ny tokantrano malagasy fa ny vehivavy, ny vady. Jerijery. Indraindray raha voatery hihaingo izy hivoaka an-trano handeha hiasa na handeha hanao zavatra dia efa ao an-trano dia mbola hihaingo ihany, reraka be izy. Ka zay le izy hoe eo zany an zay zavatra zay efa mivoatra manaraka ny fanatontoloana satria misy ihany koa ny vehivavy manana ny asa sy ny andraikiny an, satria samy miasa, matoa nampianarin'ny ray aman-dreny dia hiasa ary mba hanao ny adidy amin'ny ray aman-dreny hiverina mankany amin'ny ray aman-dreny. Zay zany no mahatonga ny hoe ny vehivavy an miasa amin'izao fotoana izao. Misy ny lehilahy tsy manaiky an'izany vehivavy miasa izany fa mikarakara ao, iny moa samy manana ny azy fa ny anah aloha miasa mba mifanampy satria efa mamay be ny fiainana amin'izao fotoana izao. Fa nareo vehivavy izany an indraindray rehefa miaraka amin'ilay vadinareo miantsena eny, manao paozy mampime be hozy izy ny tanora. Ka maninona ilay lehilahy raha miteny hoe Fa fa metimety ny didy? zay le hoe tsy misorona, zay le, zay zany iverenantsika indray zany le didy fiton'ny fihavanana, zay zany le hoe tsy tsy tokony hisorona zany tsika lehilahy hoe e Otrany tsy mety ity fa mba ataovy an'ilay Ah tena tsy mety ity ohatrohatran'izao fa a! tsy otrany. Aha! Dia izay izao izy ilay tsy misorona izany hoe n'inon'inona izany ady hevitra ifantohantsika dia miverina mankao amin'io didy fiton'ny fihavanana io foana hoe tsika lehilahy izany tokony hiteny hoe e! tsy mety, za zao tena miteny mihitsy rehefa tsy mety amiko ny akanjon'ny ny vadiko hoe e soloy fa tsy mety iny a! Satria zay le fifampiresahana tsy fisoronana ao anatin'ilay izy de zay zany ho anah zany ny endrika fifanajana andrasako amin'ny vehivavy zany hoe le fikarakarana madinidinika le farany bitika indrindra zay tsy eritreretin'ny vehivavy ho zava-dehibe nefa tena zava-dehibe amin'ny lehilahy ary ahatsiarovany lazaina fa ny vehivavy ary ananona manao an'izao manao an'izao manao an'izao aza adino mety misy ny resaka fanafody sy ny tariny fa sao de mba le fikarakarana no mahatamana an'ilay lehilahy dia tsy mampiverina azy fa ny io tsy misy mahatazona lehilahy zany fa ny fahaizana mifampiresaka sy ny fifanajana amin'ny lafiny rehetra no zava-dehibe eo anivon'ny tokantrano. Dia ny vehivavy isany aza bedesina lava ny vadinareo fa ny lehilahy arakaraky ny hibedesanao azy sahala amin'ny zanaka hoe bedesina lava lasa donto Dia farany lehilahy ihany koa lasa tsy mandaitra aminy intsony io dia lasa N'inon'inona ataony izany ilay tsy bedesina lava izy fa. Tsy hoe tsy, ny ny fomba fibedesana izany misy endri-pitenenana anehoana azy fa tsy dia tsy dia atao amin'ny endrika fibedesana izany ny ifampiresahana amin'ny lehilahy fa ifampiresahana tsotra. Izay manko ilay mahatonga anazy izany hoe Ifampiresahana tsotra ilay izy. araka ny teninao teny am-piandohana hoe. Angoniny, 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 dia avy eo amin'izay izy fa ianao ilay tamin'iny, ianao ilay tamin'iny, ianao ilay tamin'iny. Sao dia izay indray no hieritreretany azy raha toa ka tsy hibedy foana izy, raha tsy hibedy lava izy. Isika moa eto izany ny dinidinika izany ohatry ny hoe mba hitantarana ny zavatra misy mba ahafahan'ny rehetra rehetra izany maka lesona izay Tokony azo zay zany tsy mpananatra fa miady hevitra amin'ny zavatra hita de zay zany mampamorom-patana azy zany hoe mizara. Ny tena marina zany fa fahazaran'ny vehivavy io fa tokony hisy foana zany ny fifampiresahana e, ary tokony hisy foana ny fifampiresahana, nareo vehivavy zany tsy tokony miandry an'le izy hitambatra hitambatra hitambatra, tadidio fa sahala amin'ny vera zany io, rehefa araraka ao ny rano, araraka ao ny rano, araraka ao tsikelikely farany a, dia feno fa raha araraka le rano dia ariana iny dia avy eo mandraraka indray dia ariana iny dia tsy mety feno mihitsy io vera io dia ohatran'izay zany le fomba fiheverana mpanao développement personnel moa zany amin'izao fotoana izao a dia tsy dia tian'ny lehilahy loatra ity le maka hevitra amin'ny facebook ity iny zany hiverenana foana iny fa io somary somary manahirana dia tsy dia tsara koa ny mitsaratsara olona fahatany a Zay koa ny andrasanay aminareo vehivavy hoe aza tsaraina ny lehilahy fa anontanio izy raha ohatra ka zay ilay tsy fisoronana, anontanio izy hoe ahoana ianao zany ohatry ny taratara vao nody androany fa inona ny zavatra tsy nilamina? Fa misy ny vehivavy efa sahirana amin'ilay asa ao an-tokantrano izay tsy amehezantsika tsiny azy dia lasa tsy manam-potoana hifampiresahana, amin'izao tsika miteny izao anie za mahalala fianakaviana tsy dia misy tsisy fianakaviana miara-misakafo miaraka zany intsony amin'izao e! ary izay tsy ifanomezan-tsiny noho ny fitadiavana fa Tokony miezaka zany mitady fotoana iarahana mba ahafahana mifampiresaka. De za tsy de miombon-kevitra loatra amin'le hoe za zao misy fotoana miaraka amin'ny rafozako, za tsisy olana mihitsy satria mipetraka ny fifanajana, izy tsy mitsabatsabaka, za manaja azy, izy manaja de milamina be ny fiainanay. Fa misy koa le tsy fanajana tena eo amin'ny rafozana zanaka no miteraka an'izay zavatra izay. De tsy haiko sao de manana fanampiana moa nareo zandry a, na ze zavatra hitanareo eny am tokantrano misy anareo eny a, na ny mpanentana fa ny fanontaniana napetraka zany de hoe le fikarakarana madinidinika zany no tena tsy afoizan'ny lehilahy ny vehivavy de zay zavatra zay zany a mila tandrovana sahala amin'ny anak'Andriamaso. Misaotra tompoko. Ay, aa, nareo lahy, manako lazaina. Ampy ve zay? Ampy zay a? Efa feno izay no entina, efa feno izay no entina mandeha any am-panambadiana? Tsy hoe feno izany fa. Fiarovana manko izany fa tsy hoe hoentina mankany. Fanampiny kely fotsiny angambany eo amin'ilay fihainoana resaka ny olona hafa ankoatran'ilay ao an-tokantrano. Izany hoe iny koa izany miteraka olana ilay izy eo amin'ny mpivady. Dia indraindray ohatra hoe mihaino resaka an'olona avy any izy an, na marina na tsy marina akoriny dia tonga dia ady. Tsisy fanazavana tsisy n'inon'inona fa tonga dia hoe ady. Dia iny koa izany an, tokony hoe mifampiresaka aloha ny olona roa hiaraka, hoe tokony manaja an'izay izany ilay vehivavy, hoe izay zavatra henony avy any ivelany any an, tsy tokony tsy tokony hoe hampisy ady ao an-trano raha tsy hoe efa hitany hitany porofo mivaingana ilay izy. Isan'ny virus anankiray ngeza be izay sarotra sitranina ny fihainoana resak'olona avy any ivelany na ho an'ny lahy na ho an'ny vavy. Fa maro ny tokantrano saika rava tamin'izany ary rehefa ohatra tokoa ka maivana mora entin'ny rivotra ny anankiray dia rava io satria na zavatra tsy mitombina aza no ren'ilay iray any ivelany any dia tonga ao anatiny izy fa nefa raha toa ka miantra izay zavatra izay efa misy fankahalana tao am-pony ary efa misy zavatra nandrasany tao am-pony mba hitenenany ratsy an'ilay anankiray. Raha ohatra fotsiny, hilaza aminareo aho hoe nandeha ilay lehilahy dia nilazan'ilay olona tany izy hoe ny boky caisse d'épargne ny ramatoa ity mipetraka ao amin'ny vadinao satria ny vadinao mahitokisany aminy dia nangalany vola tany amin'ny caisse d'épargne dia tezitra an'ilay vadiny ilay lehilahy anefa io ramatoa io tsy afaka haka volany mihitsy raha tsy misy sonian'ny tompon'ny boky dia amin'ny fomba ahoana moa fa mety efa nisy zavatra tany am-pony tany izy ho ataony an'ilay vadiny na efa halany ny vadiny dia manaiky zavatra tsy tsisy porofo mivaingana ny fitenin'i se izy. Izay. Ny eo amin'ny lafiny fikarakarana. Tena marina tokoa isan'ny nampahomby ny tokantrano teo aloha ary nampiorina tsara ny tokantrano teo aloha izany hoe fikarakarana izany. Anefa matoky fa ny vehivavy rehetra amin'izao na dia manana ny asany feno dia feno aza Tsy maintsy misy sombim-pikarakarana raisina ao anatin'ny fiainan-tokantranony ao. Zay ilay izy. Tsy maintsy misy ao, ary manao izany izahay. Raha ny manokana fotsiny hoe manao ny entrée isak'alahady Neny, manao sakafo maraina rehefa tsy miasa Neny, manao spécial rehefa ao an-trano daholo Neny. Isan'ny zavatra ataon'i Neny izany mba hanamarihan'i Neny fa eo izy. Ny faharoa dia ny lahy lohan'ny vavy. Tsy isika anie no namorona an'izany e, tsy ny didy fiton'ny fihavanana anie namorona an'izany e, voalazan'ny baiboly izany. Raha tsy mpino kristianina isika na tsy mpino ary isika, psychologie tsy mety lany daty io baiboly io, ianarana zavatra sy andovonana zavatra marobe, dia izy mihitsy no nametraka fa ny lahy ny lohan'ny vavy, ary fantatsika rahateo fa efa noforonina herinandro i Adama vao noforonina i Eva, noho izany dia mipetraka foana Lahy maha lahy no lohan'ny vavy azy. Dia ny farany indrindra eo amin'ny tsy mitovy zo. Tsy tiantsika vehivavy mihitsy ny atao hoe fanaka malemy. Fa mbola i Paoly ihany no niteny an'izany. Any amin'ny Galatiana angamba izy teo. Mety izy tsy nanambady fa izy no nametraka hoe araka ny teniko tany aloha hoe ianareo lehilahy manajà ny vadinareo ka manaova azy ho toy ny fanaka malemilemy kokoa. Izany hoe mba mila galant izany nareo e, rehefa mibata entana mavesatra vadinareo ao mba raiso ilay entana mavesatra. Izay angamba. Sokafy ny varavarana hidirany sy ny sisa. Geste ifanakalozana izany eo amin'ny lahy sy ny vavy ilay fikarakarana kely. Ka raha izay no tsy zakan'ny lehilahy manoloana ny isika vehivavy eo amin'ny fiainan-tokantrano, mety miteraka disadisa miafara amin'ny fisarahana, inona no azontsika raisina tao anatin'izay voalazan'ny zareo? Inona ny azontsika hitondrana tena, hanovantsika ny tenantsika? Inona no azontsika raisina hitezana ihany koa zanatsika satria misy neny efa lehibe efa manan-janaka vavy manambady eo, ny fitsabatsabahan-dray aman-dreny loatra amin'ny fiainan-tokantrano, mety tafaraka miaraka ao araka ny teninao tsy maninona raha korana fa misy ny manao hoe tonga eo dia fa maninona ianao mody alina foana fa ny zanako nga nalainao ho ampijaliana, hoy aho hoe rehefa nanana ny tokantranony ny olona anankiray, ny zanaka anankiray Dia efa lasa fiarahamonina ireo tokantrano anankiroa mitambatra ireo satria fikambanan-tokantrano maromaro no lasa fiarahamonina. Izay no mamarana ny dinidinikintsika tamin'ity andro androany ity. Mankasitraka feno ny fiarahana tompokolahy sy tompokovavy. Ary eto dia te hisaotra manokana anareo izay misaotra sy mankalaza be dia be any anaty hafatra miafina sy amin'ny message samihafa any. Mankasitraka amin'ny fiarahana dia enga anie ho tafaraka mandritry ny taona maro isika ary ho ela velona ity fandaharana ity sy ny Malagasy TV. Mandra-pihaona tompoko.